Efa nazy ireo fazahoan-dalana samihafa sy fazahoan-dalana isan-tsokajiny miroso amin'ny fanondonana sy ny famarotana ny vokatra alkool vita avy amin'ny mangahazo ny orinasa Obioami. Izany alkool izany moa dia natao ampiasaina amin'ny fatana voatokana ihany ary hialana ihany koa amin'ny fampiasana ny arina fandrehitra no tanjon'ny orinasa ao anatin'izao famokarana izao. Tsy hanikotrana fihanikotrana ihany ny mangahazo fa afaka avadika ho angovomaitso ihany koa amin'ny fanodinana azy ho lasa alkool ampiasaina amin'ny fatana natokana ho an'izany ary mahasolo ny arina fandrehatra. Ny orinasa Obioami izay heritaona izao no nisiny no namolavola tetika asa mikasika izay. Raha ny fantatra dia efa azo avokoa amin'izao ny fahazahoan-dalana rehetra irosoana amin'ny famarotana ny vokatra. Dingana efa vitan'ny Obioami tao anatin'izay roambe folofolona zay niasan'izay eo amin'ny lafi miara teknika de efa vita tanteraka zany le atitsika hoe fanamafisana zany a le fomba fanamboarana n'le alkool avy amin'ny mangahazo, zany hoe ny vokatra zany a efa misy ary efa manaraka ny fenitra takin'ny lalàna azo avoaka avy any amin'ny mpanjifa. Zay ny amin'ny lafi miara teknika ary amin'ny lafiny totantaratasy sy ny fahazahoan-dalana rehetra zay ilaina ihany koa dia efa vita daholo zany na ny autorisation d'exploité avy amin'ny ministeran'ny industrie na ny autorisation de fabrique avy amin'ny ministeran'ny finance na ny autorisation de vente zany a avy amin'ny ministeran'ny énergie. Amintsika miteny amin'izao fotoana zao zany raha amin'ny lafiny rehetra zany a dia ny totantaratasy sy ny teknika dia efa fofona tanteraka zay. Raha ny fantatra dia fatana zato aloha no aparitaka atao andrana. Ny mampiavaka ny Obioami dia manomboka ny amin'ny fambolena mangahazo hatramin'ny fivarotana ny alkôly ka mandalo ny fanodinana ny asa izay andreketany.